Raha izay mahakasika ny fifaninanana iraisam-pirenena andraisan'ny solotena malagasy tena dia hiverina eto an-tanindrazantsika ao anatin'izay setry ny baolina kitra izay hatrany ny ato kely ny fiadinany tompon-dakana analamanga sokajy divisiona voalohany tamin'ity faran'ny herinandro itya izany dia taorin'ny fifanarahana teo amin'ny taranja rugby sy ny taranja baolina kitra amin'ny fampiasana ny kianjany mamasina na zany na tsy zany ary dia mitaterahana teny amin'ny kianjany mamasina sy tany carion ny alarobi lasa teo ny andro favalo amin'ny fiadinany tompon-dakana analamanga sokajy divisiona voalohany atreto dia mbola mitarika vonjimaika ihany ny ekipany sadema ara ny helgeco plus noho ny fifampitsinjovana amin'ny fampiasan'ny taranja rugby ny kianja mamasina dia tsy nisy ny lalao tafiditra amin'ny fiadinany tompon-dakana analamanga taranja baolina kitra sokajy divisiona voalohany tamin'ity faran'ny herinandro ity taorin'ny andro favalo nataony alarobi lasa teo dia manomboka misitaka amin'ireo ekipa valo ambiny ny ekipan'ny sadema sy ny helgeco plus tany carion aloha dia nysarakady sahala aotra noohatra ny helgeco plus sy nisoka foty zahivina nefa fa nandresy tamin'ny saroa noohatra ny ekipan'ny helgeco plus na nyloana ny ekipan'ny kommune Antananarivo renivohitra tamin'ny lalao mandoso na ny andro fafito nataony alahady 8 martsa lasa teo Na dia nanao ady sahala aza ny ekipan'ny helgeco plus dia mbola tafajanona eo amin'ny laharana faharo vonjy mainka hatrany manana isa 15 ny aloha izay tany carion ihany dia nomotsanyny ekipany kosfaha tamin'nyisa efatra noohatra ny ekipany tana formation samy napiditra baolina roa avy ho an'ny miaramila inono sy dimby tamin'n'ity lalao ity dia tsy amin'ny kianja mamasina indray dia nanamafy ny larana voalohany vonjimaika misy azy ny asadema rehefa nandavy ny ekipany miva fc tamin'nyisa telo noray ekipany seranam-piaramanidina izay manana isa 15 amin'izao fotoany izao narak'izay dia niravady sahala aotra noohatra ny ekipan'ny cospen sy ny knapsa sport tana ary farany dia nysarakady sahala ray noray ny ekipan'ny fosa junior fc tana sy ny mama fc fantatra fa ny alarobi 8 martsa indray vao hiverina nkianja ireto ekipa mifaninana amin'ny sokajy divisiona voalohany eto analamanga ireto ao anatin'ny andro fahasivy ny sabotsy 7 aprily kosa no anaovana ny andro fahafolo takizao ary ny filarana vonjimaika taorin' izay andro fahavalo izay mitarika ny ekipan'ny sadema manana isa 15 arahan'ny helgeco plus manana ny isa 15 larana fahatelo kosa ny ekipan'ny osika foty manana isa 13 ny fosa junior fc tana no larana fahefatra larana fahadimy ny ekipan'ny kosfa manana isa 5 larana fahaenina ny knapsa sport tana manana isa 8
Larana hafa fito ny ekipa ny Mama FC manana isa valo any koa fa mbola any aorinan'ny Knapsa Sportana amin'isany baolina hatafiditra. Ny COSPN ny larana fahavalo manana isa valo any koa. Ny Tana Formation kosa no mitana ny larana fahasivy manana isa fito. Ary mitana ny larana fahafolo farany ny ekipa ny Mivin FC manana isa telo.